Naita mbukani chini, ezakana totani mnifarcha tina nana, amni adi mnifarana retsi na coronavirus. Tafitra unatendo farcha zai, ifa viti ni isanjo ula mtunja ni tsimkareti na mfarcha tina nana, kana tunga ni filazani, flupirnena umalisha, fanuvana, ni fiubuan, ni tunja ni event. Mikesikiza ni ndinja ni guvernura ni farcha tina nana, Rafitson Richard Theodore, tadpavau, Marisa Kamirai, Avani Thomas. Ni fanadzana ni fepetra sy ny fandaminana no natongavana ni Thomas amin'ny déconfinement irina mba hitoizana izany araka ny anambarana ny governora ny faritra tsinanana Rafitson Richard Theodore izay nisaotra manokana ny tsirairay tamin'ny ezaka natao. Arabaina ary isorana ny vahoaka ny Thomas ny Raimanontolo satria no ny ezaka no ny fahendrena tamin'ny fanarahantsika ny fandaminana izay ho fanajanan'ireo fepetra izay napetraka tanatin'izay volana maromaro izay no mahatonga antsika hoe tonga amin'izao déconfinement izao ka dia ny rarintsika dia ny tohizana zegny fanajana fepetra zany a ary fanajana fandaminana ato anatin'ny faritra iray manontolo indrindra fa eto tamin'ny tanànan'i Thomasina. Tsindriana manokana ny fisaorana ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana satria dia azo lazaina hoe ny mpiasan'ny fahasalamana no miosina mivantana na tamin'ireo voamarina fa mararin'ny coronavirus zany a na tamin'ireo azo lazaina hoe ny fampikasokasoka tamin'ireo olona zay mararin'ny ty aretina tya nandritran'izay fotoana lavabe zay. Ankasitrahana ihany koa ny ezaka zay nataon'ireo mpitandro filaminana satria ny baiko sy ny toromarika rehetra mba ho fanajana ny fepetra no resina tao tanivon'ny CRCO Atsignanana dia zareo mpitandro filaminana no nampiatra sy nampagnajana zany a teny anivo ny fokontany a teny anivo ny vahoaka mba tsy ho hisy andikany zany fepetra zany. Na dia miverina amin'ny fiainana andavanandro ary zany ao Thomasina dia mbola mitohy amin'ny ara-pahasalamana satria mbola misy ny valana aretina. Mierina antsika amin'ny fiainana andavanandro tsy misy tsony le famerina hoe hatramin'ny dimy ihany no miasa fa mierina antsika amin'ny fiainana andavanandro fa nefa kosa dia mbola eto Madagasikara ny coronavirus mbola agny agnivony antsika agny mety misy olona mbola mitondra an'le tsimokaretina ihany noho izany a dia mbola voatazona ny fanajana an'ireo fihetsika sakana na ny geste barrière noho izany dia mbola ataontsika fomba mampanao ny fagnanovana cache bouche isaky ny vokatragno iezaka antsika na isaky ny biraompanjakana na isaky ny toerana isiana olona maro mifamezivezy ny ametraka ny dispositif de lavage de main na ny fitaovana fanasana tagnana ary indrindra de hoe mbola voarara ny fitangorongorongana ary marina manokana amin'izany fa mbola voarara daholo ny hetsika zay mety mampitangorona olona maro na ny ara-pahasalamana zany na ny ara-kolotsaina zany na ny ara-panatanjahantena. Mbola hisy ny fifampiresahana amin'ny CCO National mikasika ireo fepetra samihafa ho raisina toy ny fivezivezena ao anatiny ny faritra.